toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy telo martsa 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma efatra martsa 2022 amin'ny enina ora maraina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahona mitsitokotoko arahan'orana tandrifin-drahona ny alina. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, manodidina ny iray hatramin'ny iray faingo enina metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko mety arahi-kotroka indraindray any avaratr'i Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko any Ankafy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray faingo dimy metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo telo hatramin'ny iray faingo valo metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko fa ho lalovan'orana tandrifin-drahona ny takariva. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny roa metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, anorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray faingo efatra hatramin'ny roa metatra. Hisy alon-drano madinika avy atsimo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Anorana tandrifin-drahona mety arahi-kotroka. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, an'Onjabe manakaiky an'i Cap Saint Vincent. Haavon'ny onja latsaky ny iray metatra, hahatratra iray faingo valo metatra manakaiky an'i Cap Saint Vincent. Cap Saint André hatrany Analalava, Anorambaratra. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, Anorambaratra. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Cap d'Ambre. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra.